For your grace, come and fill us, Holy Spirit, Welcome, Spirit God. Welcome, Spirit God. Come, Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, welcome, Spirit God. Welcome, Spirit God. Aleluia, miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Nazareta. Nahatratra zao fotoana izao indraytsika mbola ahafahantsika miaraka eto ary nanomboan'i Jesosy tsika tamin'iny alina iny tontolo andro omaly iny dia isaorantsika ny tompo lehibe indrindra izany fa hivavaka tsika voalohany indrindra hisaotra ny tompontsika dia hifona antsika hibebaka ary ihany koa hangataka ny ran'i Jesosy ary hangataka ny fanahy masina hitarika antsika eto. Haleluia. Eny Andriamanitra ry zanaka ary fanahy masina, misaotranao lehibe indrindra nahatratra amin'ity androandroany ity indray izahay. Saotra Jesosy satria narovanao izay Jesosy nandritra ny tontolo andro ny alina. Jesosy teo ianao niaraka aminay nampahery anay. Tombo manalo isaoranay ianao lehibe indrindra izany. Ifiarovanao ny famindraponao. Saotra Jesosy fa mpanjaka ianao Tompo ianao. Mahery ianao magaga ianao.
Mpanjaka ny mpanjaka ianao, tompo ny tompo ianao, manandratra anao foana izay Jesosy, manome voninahitra anao foana izay, satria lehibe ianao mpanjaka ianao, satria tompon'izao rehetra izao ianao, ka izany no nandrahatra ianao, ka izany manomeza ilay voninahitra ny anaranao. Ko misy andrahatra ianao tompo, misy andrahatra any amin'ny avo indrindra, misy andrahatra fa tompo lehibe ianao, misy andrahatra fa Andriamanitra lehibe ianao, misaotra mankalaza anao zay tompo, misaotra mankalaza anao zay Jesosy, fa lehibe loatra ianao, lehibe ianao, lehibe sady be voninahitra, misy andrahatra any amin'ny avo indrindra, misy andrahatra any amin'ny avo indrindra, misy andrahatra tompo. Mpanjaka lehibe ianao, mpanjaka tompo ianao, manandratra anao, misaotra tompo ny tombonandro menao anay, fahafahanao menao anay, fahalalanao menao anay, mankasitraka Jesosy. Alleluia, alleluia, amen, amen. Ifona antsika hibebaka anatona Jesosy, ifonatsika zay rehetra nataontsika mandritra n'iny tontolo andro iny sy ny tontolo alina, mety ao ny zavatra nampisaraka antsika tamin'i Jesosy, dia mila ifonatsika aminy. Jesosy malalo manantona anao zay, mifona mibebaka, minantona anao zay Jesosy, mamondrafo aminay Jesosy satria mpanoty izay, mamondrafo aminay Jesosy satria tsy mendrika izay, mifona mibebaka eto anatrehanao, mifona mibebaka eto anatrehanao, mamondrafo aminay Jesosy, mamondrafo aminay Jesosy, mamelany elokay Jesosy. Iza moa zay arakany amin'ny iza raha tsy eo ianao, raha lavitra anao zay dia misaraka aminao, raha lavitra aminao zay dia tsy mahay manao ninninna, ka mibebaka izay Jesosy, mibebaka mamondrafo, mibebaka mamelany elokay, mifona Jesosy amin'izay rehetra nataoko ka nampisaraka taminao, tamin'ny fiteny, tamin'ny fihetsika, tamin'ny fitondran-tena, tamin'ny fomba fijery, tamin'ny toe-po, tamin'ny toe-pisainana, Jesosy mifona, nitoetrako tsy mendrika, nitoetrako miavinavina, nitoetrako miriaria, nitoetrako manendrikendrika, nitoetrako mitsekera, mifonako eto anatrehanao, mifona Jesosy, mifona Jesosy, fa mpanota tsy mendrika, mpanota tsy mendrika Jesosy, mamelany elokay, mamondrafo aminay, mamelany eloko Jesosy, mifona Jesosy, mifona eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao, mamondrafo amiko, mamelany eloko, mifona Jesosy, tompo, intia Jesosy, manantona anao mibebaka, manantona anao mifona, ka oka tompo, ny fifonana zay entiko hoe Jesosy tsy handalo fotsiny ihany, Jesosy fa fifonana amin'ny fo mangorakoraka, amin'ny fo manetry tena ary miaiky fadisy Jesosy, koa diovy tanteraka zay Jesosy, diovy izay Jesosy afakeko afa-pahotana, ka hadio eo anatrehanao mandroana ny seza fiaindananao, misaotra Jesosy. Eto dia mangataka ny ranao anadio anay, ny ranao anasa anay, diovy amin'ny ranao zay Jesosy, sasao amin'ny ranao zay Jesosy, sasao amin'ny ranao zay Jesosy, ny ranao anadio ay anasa, ny ranao Jesosy, ny ranao masina, ny ranao mahery, ny ranao Jesosy, anasa Jesosy amin'ny lokatra any amin'ny faratiako, diovy amin'ny ranao Jesosy, raha ohatra
raira Jesus no mbola hevitra mampisaraka anay aminao dia ny ranao Jesus no mbola afaka manadio anay ny raha tsy fidina vola aman-karena ny ranao Jesus izay raha navotanao anay Jesus aoka hikorina izany ety anatiko aoka Jesus hikorina ety anatiko ny ranao mahery ny ranao Jesus anadio anafaka anay anadio anasanay Jesus Haleluya sotra ny amin'ny ranao Jesus fa vitanao teo miazy fijaliana izany vitanao Jesus fa afaka izay manana anao Jesus ka dia misaotra ny amin'ny ranao fona ihany koa izay Jesus ny ankohonanay ny zanakay ray tampo aminay ray aman-dreninay volanay tao anatrianao satria lavitra anao izy anao tsy mahalala Jesus mbola maro tsy mahalala anao maro Jesus mandeha fombafomba maro Jesus mandeha fahazarana eny Jesus mangataka ny ranao anadio an'izy ireo ny ranao anasa an'izy ireo Jesus ranao masina anadio ny ankohonako anasa ny ankohonako sotra ny amin'ny ranao tato ary mangataka Jesus ny ranao koa Jesus anadio anasa ny mpanompon'ny Andriamanitra rehetra na iza na iza Jesus Tompo mahatsiaro manokana mitondra mahavaka an'izy rehetra Jesus aoka ny ranao anadio an'izy rehetra ny ranao anasa izy rehetra Jesus malalo aoka ny ranao Jesus anadio anasa Jesus sasao amin'ny ranao ny ankohonako sasao amin'ny ranao Jesus fiangonana sasao amin'ny ranao ny fiangonana sasao amin'ny ranao Jesus ny ankohonana iray aman-dreninay sasao amin'ny ranao Jesus Haleluya ny ranao anadio ny fiangonana izay mitondra ranao Jesus ranao korina Jesus tionga amin'ny ranao Jesus tionga amin'ny ranao ny ankohonako Jesus sotra Jesus sotra ny amin'ny ranao mahery sotra amin'ny ranao Jesus nangataka raha Jesus tsika anadio ny ankohonana ny manodidina antsika ny firenentsika Jesus ny ranao Jesus anadio Jesus ny firenenay Jesus ny ranao fafy amin'ny firenenay ny ranao Jesus fafy amin'ny toerana misy ray manodidina Haleluya ranao mahery Jesus hikorina Jesus hikorina Jesus amin'ny firenenay ny manodidina anay ray aman-drenay ny ankohonanay ny ranao hikorina aty aminay atsiray avo isamatan'olona andray ny ranao hisotro ny ranao Haleluya O kariabas karababa angatakan fanay masina atsika izy rehetra fanay masina meno atsika
Fanay maso na itarkatika. Fanay maso no mitina. Fanay maso no mitina. Fanay maso no fefayete no. Mitarkanay. Fanay maso no mitina menonay. Fanay maso no mitina menonay. Fenuianao zao toerana zao fanay masonao. Fenoanao zao toerana zao fanay masonao. Aoka ny afonao menao zao toerana zao. Zao trano zao. Fanay masonao midina. Fanay masonao midina. Mameno tolam-baravarana. Varavarana ny rindrina ny trano. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, rano Jesosy mahery midina eto, rano Jesosy mahery mikorina eto, ny ranao Jesosy amenao zao toerana zao, ny ranao Jesosy amenao zao toerana zao, lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry, midina ny ranao Jesosy, ny rano zanak'ondry, halleluja. Ameno ny toerana misy anay, ny trano misy anay, ary ameno anay tsirairay avy ny ranao Jesosy. Lay rano Jesosy mahery, lay rano Jesosy mahery, lay rano Jesosy mahery, midina ameno anay ny ranao Jesosy, midina ameno anay ny ranao Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio manasa anay, ranao Jesosy manadio manasa anay, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, mikorina midineto, ny rano Jesosy, ny afony fanay masina, ny afony fanay masina, amenao zao toerana zao, amenao zao toerana zao, fenoy izay fanay masina, fenoy izay fanay masina, tsy tahaka ny diranay ny voanay, tsy tahaka ny diranay ny voanay, ka midina fanay masina, anogatra ny masom-pananay tsirairay avy, amin'ny fijoroana vavombela zay henonay, midina fanay masina, midina fanay masina, midina fanay masina. Hallelujah. Holy are you, Lord God Almighty. الاحتراق هو المشكلة، ليس النيكوتين والتبغ والدخان. Anaraka anakorotsika dia miditra amin'ny fijoroana vavolombelona. Amen.
hira anankiray tsika dia miditra amin'ny fijoroana vavolombelona zany. Amen. Fijoroana vavolombelona tsika fa anaraka hira anankiray. Amen. Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Je vous apprenais ce chant-là, c'est simple. Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié.
majesté. Yes. À lui la majesté. À Jésus soit louange, honneur et gloire. Majesté, suprême autorité.
Alléluia, amen, amen. Hiditra amin'ny fitoroana vavolombelona atsika vaivavaka atsika. Eny Jesosy malalo, Tomporay any an-danitra, mangataka ny fanatrehanao izay fanahy masina. Anatrika an'izao fotoana izao, izao fitoroana vavolombelona izao. Aoka ianao Jesosy no hiteny eto. Aoka ianao fanahy masina no hiteny eto. Ary anokatra ny masom-panahana izay rehetra tianao ambara aminay. Tenena aminay ianao Jesosy io, fa vonina izay iainao anao. Vonina izay andreny feonao. Misaotra Jesosy io. Alléluia. Amen. Amen. Dia tasolofa Indonesia. Tas vite afa. Alléluia. Connected. Merci beaucoup maman, merci, que Dieu vous bénisse. Ce que je vais demander à l'église, c'est beaucoup de prières parce que la nuit, lorsque je dormais, le Seigneur me montrait beaucoup de sang, que le sang devait être beaucoup versé. Thank you, Mom, for allowing me to speak, and I also thank the Lord. I asked the church to be in prayer because when I was sleeping, I saw many people who had blood. They had blood in their hands. Et puis, ça m'a besoin de discussion, pas décision sincère dans l'idée pas le moins faire, mais pas changer la décision sincère parce que décision repentante sincère que ça n'a pas action. Et ensuite, Dieu a besoin que les gens prennent des décisions, qu'ils prennent des décisions sincères qui viennent de leur cœur, parce que c'est la repentance qui va les aider à changer. It's time to make a decision. Let us all get out of fear. Let's not be afraid. We need to take this decision because the Lord looks at the heart, and we must take a sincere decision and repent. Oui, je vais intéresser ensemble des intimes, des intérieurs. Oui, je vais intéresser ensemble des bandati, des intérieurs, des intérieurs. Ce qui intéresse Dieu, ce sont les cœurs, c'est l'intérieur, ce n'est pas l'extérieur. Ce qui intéresse Dieu, c'est le cœur, ce n'est pas l'extérieur, car Dieu ne regarde pas à l'extérieur.
God looks at the heart. What matters for God is your heart. God does not look at the exterior, but He looks at the heart. The heart is important. apesa eglise mobimba mbote et tocontinue toujours ya kozwa décision ya mitema na biso sincèrement po tozwa faveur ya nzambe enoke tozongela makambo oyo déjà ozomona yango eza déjà malamu te conformément na liloba nzambe. J'en supplie à toute l'Église, je supplie toute l'Église de sincèrement prendre des décisions qui viennent du cœur afin que nous changeons, parce que ce que nous voyons aujourd'hui, si nous ne changeons pas de cœur aujourd'hui, c'est ce qui va nous empêcher de voir Dieu. And I please ask the church to really take decision honestly with all sincerity of heart, because the way I see the church now, if we continue like this will hinder us from going to heaven. Et tozozonga mwa nsima moke mais tozozonga nsima makasi te parce que baoyo balandaki yango te eza vraiment très important bakoki kozala déjà na youtube mpona koyeba korécupérer na bajour oyo bango balandaki. Nous allons reculer un peu en arrière, nous allons pas aller beaucoup en arrière, mais pour ceux qui ont pu manquer, qui n'ont pas pu suivre, pourront récupérer ou se rattraper en suivant des vidéos précédentes qui sont déjà disponibles sur la chaîne YouTube Femme Affranchie TV. So we will go back a bit on what was said yesterday so that those who were not here may be able to understand a bit what happened. And if you have missed yesterday's episode, you may go back on our YouTube channel, Ministère Femme Affranchie TV. Elobi naexplikaki bapavio naexplikaki makambo nyonso to namonaki na bapavio naexplikaki bacontener ya babiloko ya kolia naexplikaki bamafuta ya kopakola bilamba ya kolata e naexplikaki vraiment makambo ebele. Et hier, j'ai expliqué les pavillons, toutes les choses que j'ai vues dans les pavillons. J'ai également expliqué les containers de la nourriture à manger que nous payons. J'ai également expliqué les containers des crèmes des laits, des produits de beauté, des laits de beauté également aussi, et toutes ces choses que j'ai vues, tellement beaucoup de choses. And yesterday I spoke about aisles. I saw aisles, and I also spoke about food containers, and I also spoke about body lotion containers, and I also spoke about clothes container, and I also spoke about many things that I saw. Et n'expliquait également banda namonaki oyo eza préparé mpona bato nyonso e namonaki mpe lieu ya jugement e naexplikaki batrone oyo namonaki trone blanc e naexplikaki mpe également namonaki mpe Lucifer. J'ai également parlé des maisons, ce que j'avais vu comme maison, et j'ai également parlé aussi des trônes blancs. J'ai également parlé aussi des jugements. J'avais vu le jugement, et j'avais aussi expliqué au sujet de Lucifer, et j'avais aussi vu Lucifer. And I spoke about the great white throne, and I spoke about judgment, and I also spoke about how I was shown Lucifer. Et bien aimé, ils sont vraiment très important et terrible. Ceux qui ont une décision pour se repentir sincèrement. Non, Babylone, je m'excuse, azafady misy tapany fahatelo tokoa tsy nenotsika tamin'ny farany fa tapaka re izy razo vetivety mifanohy manko le izy razo.
Et directement alobi nanga alobi mafe kende kufungula ndako na ye. Nana alobi Manuel ngano na ya awa te na yebi kutu ndako yango te. Donc kufungula ndako nanga nde. Et directement, il m'a dit, ma fille, va ouvrir ta maison. Et moi, j'ai dit, Emmanuel, j'ai jamais encore été ici. Comment je vais ouvrir ma maison? Then it Dia tapany fahatelo alefako a. Raisitsika farany tapany fahatelo a. Dia aveo miditra amin'ny tapany fahaefatra teo. told me, go and open your home. Then I said, Emmanuel, how am I going to open my home, because I've never been here and I do not even know where my home is located. Mbala moko na yuki loboko oyo esimbaki nga na poignet etiki ngai e ntango nakali loboko na ngai boye bango namoni clé fongola yango ezalaki na matière anon ayebisi ngai zwa clé wana ke kofongola ndako na ye. Et directement, j'ai vu que la main qui me saisissait, qui m'attrapait par le bras, m'avait relâché. Et lorsque je regardais sur ma main, et j'ai vu une clé. Et cette clé avait une matière en or. Et il m'a dit directement, prends cette clé et va ouvrir ta maison. Then suddenly I felt that the hand that was holding my wrist released me, and when I looked at my hand, I saw a golden key. And then as soon as I saw this key that was made of material of gold, and he told me, go now and open your home. Et na bandi koki nazo kikeni kama na kombe liboso ndako ya porte moko na fungoli porte ndako wana. Et j'ai commencé à partir, à marcher. Et lorsque je suis arrivé au devant d'une maison, j'ai ouvert la porte de cette maison. Et lorsque j'ai ouvert la porte de cette maison, je vis plein de mouches sortir de la porte de cette maison. And then I went on till I got to one house, and then I opened it. And as soon as I opened the door, I saw many flies coming out of that door. Many flies. Emmanuel, non na ya ndako na ya awate ndini ndako monda kwa ngulubisa ya ndini ndako na ngeko kozala. Et directement, je dis, Emmanuel, moi j'ai jamais encore été ici. Pourquoi cette maison que tu as dit est la mienne et c'est ma maison? Pourquoi cette maison a tant de mouches? And then I said, Emmanuel, I've never been in this home before, but how come is there so many flies in this home? Et alobi na ngai kota ezanda kunaye. Banzinzi wano mone bimi na kata ndako wana eza yo moko te mutuka kike osala kike banzinzi ezala na kata ndako na. Et il m'a dit, rentre, c'est ta maison. Ces mouches que tu vois là, c'est toi-même qui as fait en sorte que ces mouches-là soient dans ta maison. And then he said, enter. These flies, the way they came into your home, you were the cause of it. You were the one that caused these flies to enter your home. Et nakota ki nakata ndako yango. Ntango nakoti nakata ndako yango namoni ndako yango kitoko babongisa bien batie baredo ya kitoko batie basofa kitoko natali ayebisi ngai visite ndako nakoti nakati ya chambre ezalaki bachambre ya mibale natali bachambre batie bambeto ya kitoko batie badrap ya pembe ya kitoko babongisi vraiment propre. Et je suis rentré à l'intérieur de cette maison et j'ai vu c'était une très belle maison. Il y avait des très beaux rideaux, il y avait des belles chaises, des beaux canapés. Et je suis allé visiter et il m'a dit visite cette maison. Et j'ai vu il y avait 2 chambres dans cette maison et il y avait des très beaux draps, il y avait des très beaux lits dans cette maison.
And then he told me, go inside, visit the home. And then I looked, there was everything in it was so beautiful. The sofa was so beautiful, and all the rooms were beautiful. I saw 2 rooms in there. There were all white sheets that were on the bed. Everything was so beautiful in there. Mana tuni na lobi Emmanuel. Biso kuna banda kwezala kuti. Biso kuna soli mutu akoti na ndaku nemu konda okubisa ndaku na. Ndaku mano na yerti. Bomo na mitabongisi linga ndaku. Moi, je vais poser la question en disant, Emmanuel, nous, c'est pas comme ça que ça se passe. Nous, c'est toi-même qui dois arranger ta maison. Mais moi, j'ai jamais encore été ici. Mais qui a arrangé ma maison? Then I said, Emmanuel, how come this home is clean? Because back home there, it doesn't happen like this. We are the one that cleans our own home. But here, who cleaned this home for me? Alobi na ngai alobi mafini. Mutabongisi ndako eza kaka yo moko. Alobi omoni ba art nyonso tu bopozaka. Tango moto azopose art tango oza na bomoi. Yebaka ke ba art wana nyonso tu nde ezosalaki eya kozela yo awa tango koya. Et il m'a dit, ma fille, la personne qui a arrangé cette maison, c'est toi-même. Et il m'a dit, tu vois, toutes les bonnes actions que vous causez lorsque vous êtes baba, ce sont ces actions-là qui vous attendent et c'est ceux qui arrangent votre maison et qui vous attendent ici lorsque vous viendrez. Then he answered me, the one who cleaned, who fixed this home is yourself. And then he told me that it is your deeds that you do when you're living. These deeds are the cause of this home to be built up and to be fixed. Your deeds are fixing this home so that when you leave that place, when you come here, you will have a home. Et mwana lobi ngai nabongisi ndako mais nabongisi yango comment? Et moi je dis, c'est moi qui ai arrangé cette maison et comment je l'ai faite? And then I ask, is it me that fixed this home? How did I fix it? Alobi na ngai alobi tanyo sotu o bato abandaki oya visiter bino na ndako. Yo tango ozovanda otikeli bato bakiti bavanda. Yo vandi na se alobi bakiti wana oyo bandaki kotikelila bato. Yango wana nde bandaki kosala te bakiti wana eya kovanda na ndako na yo. Tango yo koya awa okovanda lisu na se te ovanda na kiti. Et il m'a dit en disant que toutes les fois que les personnes vous visitaient et que tu leur donnais la place, la chaise pour s'asseoir et que toi tu t'asseyais au sol, c'était des chaises là que tu leur donnais pour s'asseoir. C'est ces chaises là qui partaient également aussi pour toi au ciel. Ce qui fait en sorte que ça a arrangé ta maison. Lorsque tu viendras ici, tu ne manqueras pas de chaises pour t'asseoir. And then he told me that when you receive visitors in your home, when you would seat your place to give them so they can sit, and you would sit on the floor, these seats that you gave them, they went all the way here so that whenever you come here, you will never lack a place to sit. Et alobi na ngai alobi ma fille omoni ba mbeto amomoni. Alobi tango bato bayaka ko visiter bino. Alobi tango bato baye na ndako baye kosala bino. Yo obandaki kokende kotikela bango place wana yo ozolala, kotikela bango balala. Yo otandi na se olala. Alobi mbeto bango bandaki kolala yango eya awa eya kosila. Tango koya olala lisu na se te olala. Et il m'a dit, ma fille, tu vois ce lit, c'est le lit lorsque les gens venaient te visiter, tu leur donnais ton lit et toi tu dormais par terre. Il a dit, ce lit-là que tu leur donnais, ce qui fait en sorte que c'est ce lit-là qui est venu pour t'attendre ici. Lorsque tu viendras ici, tu ne dormiras plus par terre, mais tu dormiras sur ce lit-là. Then he told me, these beds that you see here, it's here because when you were there on the world, when you would give up your bed so that the visitors that came to visit you sleep, and you would sleep on the floor. Now, when you did these deeds, when you will go back here, you will never lack a place to sleep. Wow.
Et alobi na ngai sani namoni sani moko likolo ya mesa alobi na ngai kende kofungola sani wana eza likolo ya mesa. Et il m'a dit, j'avais vu une assiette sur la table, et il m'a dit, va ouvrir cette assiette qui est au-dessus de la table. Then I saw a plate on the table, and then he told me, go, open that plate that's on the table. Kama nakeye na fungoli sani wana namoni biloko ezalaki na kati ezali ya kokola pe ba biloko wana etimisi bankusu. Lorsque j'ai ouvert cette porte et cette assiette, j'ai vu que la nourriture qui était dans cette assiette était pourrie et ça avait fait sortir les asticots. And then when I opened that plate, I saw that everything that was there was rotten, and that rotten food got out of maggots from it. Maggots came out of that food. Et directement nazomisima nalobi Emmanuel neni na ndako na ngai biloko kokozala ya kokola kweza salite alobi na ngai ma fille biloko ya kokola oyo ndenge omoni yango eza boye ya kokola eza yo moko nde osalaki ke biloko ya kokola ezala na kati ya ndako. Et directement, je reculais en disant, Emmanuel, comment la nourriture dans ma maison peut être autant pourrie? Et il m'a dit, ma fille, cette nourriture que tu vois, cette nourriture que tu vois pourrie dans ta maison, c'est toi-même qui as fait en sorte que cela soit pourri. And I said, Emmanuel, how come there's rotten food in my home? And then he told me, you are the one who put this rotten food in your own home, in your own house. Et natuni koma na koyiko biloko kokola na ya kochango na ndako na ngai. Et je lui ai posé la question, on dit, comment je peux prendre la nourriture qui est pourrie pour venir la déposer dans ma maison? And I said, how come I am the one who took a rotten food to put it in my own home? Et directement namoni écran moko ebimi wana na mimoni ngai na kati ya ndako nazolamba. Et directement un écran est sorti et je me suis vu à l'intérieur de la maison en train de préparer. And as soon as I asked that question, a screen appeared, and I saw myself in a home, and I was cooking. Et tangu nasilisaki kolamba napesi bato biloko balia ezalaki na bapaya moko bayaki kotala biso e biloko telemi esilaki nazwaki biloko mosusu na bombi. Et lorsque j'ai fini de préparer, j'ai donné des personnes à manger et il y avait des visiteurs qui étaient venus nous rendre visite et j'ai pris, comme tellement que la nourriture était peu, j'ai pris certaines nourritures, je les ai cachées. And he showed me that there was visitors that came to visit us, and I gave food. But at one point, the food was finishing, and then I took some of the food and I hid it. Et nabombaki biloko wana parce que tontine oto bandai kova na ye soki obombeli bana biloko ya kolia te ata biloko eza moke soki obombeli bana biloko ya kolia te to biloko etikali ya ye aye kokuta biloko ya kolia te akobanda kopeta yo yango esalaki ke nazwa biloko oyo ezalaki moke ezalaki poisson nalambaki nazwi yango napesi bana balie oyo etikali ndambo nabombelaki ye oyo asalaki te poalia. Et j'avais caché cette nourriture parce que la tantine avec qui je vivais, si tu ne gardes pas la nourriture, si tu ne réserves pas la nourriture pour ses enfants ou pour elle, lorsqu'elle viendra, elle va commencer à te frapper, Et j'avais caché cette nourriture qui était le poisson que j'avais préparé. Lorsque j'ai donné les enfants à manger, j'avais caché le reste pour que elle, lorsqu'elle reviendra, pour qu'elle puisse manger. And that food that I hid, because we used to live with this aunt, and whenever she would come home and she will not find food, they would beat us up. So what I did, when I saw the food was about to finish, I took the fish that I cooked and I put it aside so she could eat.
Et directement, ninga na ye bayaki, baye, babande kolela nzala. Ngana yebisaki bango, biloko akolia ezati. Et directement, ses amis étaient venus, ils pleuraient de faim, ils demandaient la nourriture à manger. Et moi, je les ai dit en disant que la nourriture, il n'y a pas de la nourriture est finie. And then I saw their friends, my aunt's friends coming, and then they were crying for food. They were crying for food, but I told them that there was no food. That food was finished. Na bandele kobanga kopesa bango biloko wana ya kolia parce que soki napesi bango biloko wana ya kolia tango tantine nanga kozonga akobeta ngai yango na eseli bango ke biloko kolia eza te biloko kolia esili. J'avais peur de leur donner cette nourriture à manger parce que si je leur donnais cette nourriture à manger, lorsque la tantine reviendra, elle va me frapper dessus. Et c'est pour cela que je les avais menti en disant que la nourriture est terminée. And I feared that if I gave them the food that I put aside for my aunt, that when she would come back, she would beat me up because there was no food left. Et directement na monaki tantine pe ayaki tango aye kokuta baninga na ye pe baninga na ye babandi kopesa ye rapport par rapport ya makambo ngana yebisaki bango ke biloko kolia esili. Et directement, j'avais vu la tantine qui était revenue. Et lorsqu'elle est revenue, ses amis ont commencé à lui donner le rapport, comme quoi que moi je les avais dit que la nourriture à manger était terminée. And then when that aunt came back, her friends started reporting to her how I told them that there was no food. Et tant que rapport ya baninga na ye directement akomi kubeta ngai. Et elle, quand elle a écouté le rapport de ses amis, elle s'est mise à me frapper dessus. And then when she heard that report that came from her friend, immediately she started beating me up. Et ayebisi ngai soit biloko wana kende kopesa bango biloko wana balia po eza yo te nde mutu kumisi mbongo. Et elle m'a dit, sors cette nourriture et va leur donner à manger parce que c'est pas ton argent qui a acheté cette nourriture. And then they said, go and get that food and give it to them because you're not the one who paid for that food. Et quand nakende kopesa bango biloko wana motema na ngai ezalaki te napesi bango biloko wana baliaki. Et lorsque je suis allé leur donner cette nourriture à manger, mon cœur n'était pas bien et je les ai donné cette nourriture, ils ont mangé. And then when I gave them that food, my heart was not right, and I gave them that food so they could eat. Et mbala moko image wana elongwe ayebisi nga lobi ma fille omoni eta na yo nde esalaki ke ntango opesi bango biloko wana kolia etanke motema ngo ezalaki te yo ozomona bango bazolia biloko olambaki eza bien mais directement awa biloko wana ekomaki ya kofunga. Et il m'a dit, ma fille, et directement l'écran est parti et il m'a dit, ma fille, tu as vu ton état? Lorsque toi tu les as donné cette nourriture à manger, tellement l'état de ton cœur n'était pas bien, et cette nourriture que toi tu as tellement vu que tu les as donné la nourriture à manger, mais cette nourriture est venue ici comme étant pourrie. And then as soon as I saw that scene, the screen disappeared, and then he told me, you see, when you give food with that with that state in your heart, when you give them food, you would see them as they're eating good food, but in here what happens is that food comes here and it's rotten. Alobi tango kosomba okende koyebisa bango base repentir abi parce que omoni ntango moto asengi eloko ya kolia soki olobi na ye non okoki su kopesa ye e ntango opesi moto biloko ya kolia etanke deja oboyaki yebaka ke biloko oyo osopesa ye wana eza esu malamu te eza ya kolia. Et il m'a dit, va leur dire de se repentir. Lorsque tu donnes lorsque tu refuses quelqu'un à manger, tu ne dois plus lui donner. Si tu lui donnes à manger avec un cœur qui n'est pas bien ou contre cœur, cette nourriture-là arrive ici comme étant pourrie.
And then he told me, once you refuse to give someone food, you can no longer give them food, because if you give them food, even after he said no, that food will arrive here rotten. Et natuni alobi Emmanuel, siku na osala ndenge nini, ona longola biloko awa. Place nini ezali ana kokozwa biloko asalite na kibwaka. Et je lui ai posé la question en disant, Emmanuel, comment je vais faire pour enlever cette nourriture? Ou il y a quelle place et à quel endroit ici que je peux prendre et prendre cette nourriture pour aller les jeter? Then I said, Emmanuel, how can I take this food and throw it away? In this place here, where can I throw this rotten food? Ma fille, awa eza na endroit te place babwaka biloko asalite ezesika biloko asalite te. Alors omoni biloko okosali to elongwa na biloko omoni ntango okozonga kende kose repentir. Et il m'a dit, ma fille, ici il n'y a pas d'endroit pour jeter des choses sales, des ordures. Les choses sales ici ne se jettent pas. Mais lorsque tu retourneras, va te repentir. And then he told me, here in this place, there's no such a place where you could throw this food. Here we do not throw food. So whenever you go back there, repent. Alobi na ngai kende kose repentir et kobandela mo lisusu te. Alobi dès que so se repentir, automatiquement biloko oyo eza ya salite oyo ya kokola ekolongwa yango. Et il m'a dit, va te repentir et que ces choses ne les répètent plus. Et lorsque tu vas te repentir, automatiquement, cette nourriture que tu vois qui est pourrie va disparaître d'ici, tu ne le verras plus. Then he said, when you will go back, repent, and that's how you remove this food from you. And then he said, as soon as you repent, automatically, all this rotten food will disappear. Yango tilelo nazalaka vraiment na kobanga pe biloko kolia na kipango osuti. Ata mutu aye na tie biloko wana ya kolia balie na kokaka sukolo biloko te pe na salaka isoso biloko te na kipa su biloko. C'est pour cela, jusqu'aujourd'hui, je suis dans la crainte. Je ne m'occupe plus de la nourriture à manger. C'est-à-dire que lorsque les personnes viennent, je leur donne à manger. Je ne pense plus à autre chose. Je m'en occupe plus. That's why now I do not care if people eat food. If I would place food on the table and people will eat it all, I would not care because I was in fear and because I do not want to do anything with it. So I don't care when people have food on the table and they eat everything. I don't care. Bien-aimé, esolakisa ke makambo nyonso tosalaka bageste nyonso biso tosalaka oyo tozo néglige tozomona yango eloko moko ya moke tozotia yango kate eza biloko oyo eza très important oyo lobi ekoki kokute biso cher. Bien-aimé, cela montre que toutes les actions que nous posons, tous les actes que nous posons, que nous voyons que c'est petit, mais demain peut nous coûter très cher. Then that's why I'm saying these small actions that we do, let's not neglect it because it could really cost us a lot once we get to the other side. Et aussi, il faut aussi repentir. Repens-toi. Bamakambo ozomona yango ozonéglige yango ozosala yango ozoloba kosa na omutu ozoexiste oza na omutu makambo wana ekoleka na bien-aimé. Il y a des choses où il faut les makambo mosusu oyo tokoéchapper na contrôle na yango. Ça demande une repentance. Répands-toi. Il y a des choses il faut que nous changeons à travers la repentance. Les choses que tu négliges, tu te dis ça va passer, ça ne va pas passer. Il faut se repentir. That's why I'm asking beloved to repent because although those small things that you think are erased, they're not erased. We must repent for them to disappear. Let's repent. Et alobi na ngai ma fille yaka na kende kolakisa yo Lucifer. Et il m'a dit, ma fille, viens, je vais te montrer Lucifer. And then he said, my daughter, come, I will show you Lucifer.
Et tokei namoni place moko namoni bato bafandi wana eza lokwa royaume moko namoni mwana mobali moko engambe azalaki long na taille après près omesuré ye na okopesa ye ba 3 mètres 20 ya taille azalaki vraiment costaud et azalaki vraiment kitoko na elongi na ye. Et nous sommes arrivés à une place, je vis un royaume et je vis un jeune homme assis sur une chaise qui était très géant. Et sa taille, je pourrais estimer 3 mètres 20 et il était très robuste, c'est-à-dire costaud et il était très beau de figure. And I saw a big round table with many people, and I saw this man Lucifer. He was really tall, and if I could give him a height, he would be around 7 feet tall, and he was really huge. He was a huge built man, and he was really pretty, and his face was really pretty, handsome. Et eloko na remarquaki bango nyonso balataki baroba noire et na remarquaki mwana mobali oyo azalaki na longue taille elongi ne ezalaki vraiment ya kokamba makasi elongi ne kangama makasi. Et la chose que j'avais remarqué, ils étaient tous vêtus de noir, de robes noires. Et le jeune homme que j'avais vu, son visage était très fâcheux. Il était très comme étant quelqu'un en colère. And then I saw all of them. The only color that they were wearing all black. And I saw all these people that were really angry, and their faces were stuck. They were really angry. All these people that were there, they were all angry. Alobi na ma fille, omoni Lucifer. Alobi tala Lucifer azo sepela parce que azo réussir pour récupérer milimo ya bato ba âme ya bato. Alobi tala Lucifer aza na esengo na moni ye atelemi azo bouger nzoto azo beta maboko mibale na poitrine na ye azo bouger nzoto makasi azo ganga na esengo. Et il m'a dit, ma fille, tu as vu Lucifer, il est en train de se réjouir. Et en même moment, je l'ai vu, il s'est levé, il a commencé à taper ses mains sur sa poitrine, en train de se réjouir en criant. And then I saw how Lucifer was rejoicing. He was rejoicing because he seduced all these souls. He was collecting all the human souls there, and he was beating his chest with his hands, and he was screaming while doing so, and he was happy. Bien-aimé, Lucifer oyo ba tobengi Satan ba desinaka ye munoko mwindu munoko ushi maseke lumbachelo ya mwindu. Lucifer aza bongo. Lucifer aza mobali kitoko. Non natikala komona na ntaye ya bongo. Bien-aimé, Lucifer que nous voyons dans les images qu'on dessine, qu'il a la bouche rouge, il a les cornes, il est vilain, il est comment? Lucifer n'est pas comme ça. Lucifer que moi j'ai vu, il était très beau. Jusqu'à aujourd'hui, je n'ai jamais vu quelqu'un aussi beau que lui. And the Lucifer, which we call Satan, is not like what we see here. With he's all red with the horns, with dark mouth and all that. No, Lucifer, and there is he's a really handsome boy. He's the most handsome person that I ever saw, and I still never saw someone as handsome as him. Alobi na ngai ma fille, tana ye izamuki. Alobi ndenga aza wana azosepela parce que ayebi ke tana ye eza muki. Ndenga aza wana aza déjà na place oyo eza préparé mpona ye eza enfer. Alobi yango wana azosepela parce que azotravaille na elle. Milimo ya bato ebele ezobuna.
Et il m'a dit, ma fille, son temps est compté, son temps est peu. Voilà pourquoi il s'est réjoui, parce qu'il sait que son temps est peu, parce qu'il y a une place qui lui est réservée, qui est préparée pour lui, qui est l'enfer. Voilà pourquoi il s'est réjoui, parce qu'il gagne de nombreuses âmes. Voilà pourquoi il s'est réjoui. And then he told me, look how happy he is, because he knows that his time is near, that his time is short. And he's happy because he has lost many souls, and he has lost many souls to go with him to that prepared place that was made for him, which is hell. Then he's happy because there's no more time, and that he seduced many souls. Bien-aimé, s'il vous plaît, tout se repentir parce que place wana eza place moko ya plate et vous servir Lucifer inconsciemment na ba comportement na yo, na ba acte na yo, na mode pour zolanda na mokili, na envie, na ba désir na yo, servir sans les savoir, bien-aimé. Ressaisir-toi, répands-toi, bien-aimé, pour l'oubli, tous à la sauver, puis soignons surtout. Bien-aimé, il faut se repentir parce que l'enfer, ce n'est pas une blague. Vous servez Lucifer inconsciemment par votre comportement, par votre habillement, par la mode que vous suivez du monde et par toutes ces choses. Vous les servez inconsciemment. Bien-aimé, il faut se ressaisir, il faut se repentir pour que demain, nous soyons tous sauvés. Beloved, that's why you must repent. You must repent. Sometimes we serve Him unconsciously by the way, by our behavior, by the trend we follow, by the actions that we commit, by all these things that we do, are the behaviors that we have. We unconsciously serve Lucifer. That's why we must get ourselves together, pull ourselves together, and repent because so that tomorrow we may all be saved. Et directement, aïe ma fille, zonga kende oebisa bango va se repentir et pour se déranger parce que bango nyonso te nde bakonzima makambo nyonso bana bango même qui o bakoyoka yo bango wana nde bakozala sauver. Et directement, il m'a dit, ma fille, retourne et va leur dire de se repentir. Et ne t'embête pas, ne te dérange pas, parce que ce n'est pas tous qui vont t'écouter. Mais le peu qui vont t'écouter, ce sont eux qui vont se repentir et ce sont eux qui seront sauvés. And then he told me, as soon as I saw this, he told me, go back and tell these people, tell them all to repent, because do not worry and do not worry, because it's not everybody that will hear what you will say that will believe you, but only a few that will listen to you. Those are the ones that are going to be saved. Et Balamoko Nayoki loboko esimbaki nga na poignet esimbi nga lisusu. Mbala moko nakomi kotala nazotala na place wana na royaume wana place Lucifer azalaki. Mbala moko nakomi komona nazomona lokola matanga mbula nde mbula matanga mbula ekweyaka mais ezokweya lokola makila soki ekwei esali makila ekwei makila ezopanzana. Mbala moko na tomboli elongi directement namoni forme ya moto, namoni mai ya misu ezobimba ya makila. Bango nalobi Emmanuel, po nini mai ya misu ezobimba makila? Alobi ma fille ba amo bato ngana kiele milimo ngana kiele alobi bazokende na kubunga bazokende na moto. Et directement, je vis la main qui me saisissait, m'a saisi à nouveau.
Et je regardais le royaume que je regardais et je voyais comme étant des gouttes d'eau de pluie qui descendaient, comme des rosées de pluie qui descendaient. Et ces rosées-là, lorsque ça descendait, ça s'est transformé en sang. C'est que ça s'est coulé en sang. Et lorsque je regardais cela, directement je regardais comme ça, je vis comme un visage qui faisait couler des larmes, et mais ces larmes-là étaient des larmes, des sangs qui coulaient. Et je commençais à dire, Emmanuel, pourquoi toutes ces gouttes de ce visage pleurent de sang? Et il m'a dit, ma fille, les personnes pour qui moi je suis venu mourir, les âmes qui se perdent, les âmes qui se meurent chaque jour, pour qui je suis venu, c'est ce qui fait couler ce sang. Then after I felt the hand that held me in my wrist, and as soon as I felt that, I saw droplets that were falling on the floor, and I saw that after these droplets would fall, it would transform itself in blood. And then I said, Emmanuel, why? And then I looked up in the face, I looked up on the air, and then I saw a face that was shedding tears, but there was tears of blood. And then I said, Emmanuel, why is this person crying blood out of his eyes? And then he said, these are the people that are created, they are going to hell. That's why. Et directement, il m'a dit, ma fille, je veux retourner. Et je lui ai posé la question en disant, tu veux retourner où? And then he said, my daughter, I want to come back. And then I said, where do you want to go back? Et il m'a dit, je vais retourner au monde. Et moi, je lui ai dit, si tu veux retourner au monde, allons-y pour que j'aille t'accompagner. And then I told him, if you want to go back to the world, come, I will accompany you over there. Alobi na ma fille, soki na yesi koyo, alobi ba amepele et kozala sauver. Zoma kende koyebisa bango ba se repentir. Et il m'a dit, ma fille, si je viens maintenant, beaucoup des âmes ne seront pas sauvées. Et il m'a dit, toi retourne et dis-leur de se repentir. And then he told me, if I come back now, many souls will not be saved. And then he told me, you go and tell them to prepare. Alobi na ngai tan eza lisusu ebele te. Alobi kende koyebisa bango ba se repentir. Tant eza lisusu ebele te. Mbala moko na kiti sika kelongi na nga na se paske naokaki pasi na motema na kiti elongi na nga na se na remarke namoni forme ya mutu na makolo, mais namoni makolo yango ezali lokola bipende ya moto, epende soki batie na moto ndenge komaka rouge wana forme ya makolo ya moto. Et directement, il m'a dit, le temps n'est plus, il reste peu de temps. Il m'a dit, dis-leur de se repentir. Et directement, j'ai baissé ma tête contre le sol parce que j'ai eu très mal au cœur. Et lorsque j'ai baissé ma tête contre terre, je vis la forme de pied. Et lorsque je vis la forme de pied, vous voyez, quand on prend un fer pour mettre dans le chaudière, dans le feu, comment ça devient rouge, enflammé, et c'est ainsi que je vis ses pieds. And then he told me, go tell them that there's no more time, and tell them to repent. And as soon as he told me that, I looked down because my heart was grieved. And then I saw feet. I saw iron. I saw the pieces of iron that had the shape of feet, and it was all burnt up, and it was really fiery because like these irons, like when you shape iron, it becomes red. I saw that these feet weren't in that state. Et balamoko na nobi Emmanuel. Pona nini makolo eza ndenge mona makolo na ngai.
alobi nanga alobi ma fille mokeli akokanaka na likelami. Et directement, je regardais et j'ai dit, Emmanuel, pourquoi ses pieds ne sont si différents des miennes? Et il m'a dit, le Créateur ne peut pas se ressembler aux créatures. And then I asked Emmanuel, how come my feet are different than what I'm seeing? And he said, the Creator cannot be the same way that cannot look like the creature. Et ngai susi na ngai ezalaki namona Jésus oyo tobandaki kotala na film. Susi na ngai ezalaki namona Jésus wana tobandaki kotala na film. Tomona Jésus batetaki ye wana. Susi na ngai ezalaki namona elongi wana. Mais ti ndenge tobandaki kotambola wana natikalaki komona Jésus te. Moi, mon souci, c'était de voir ce Jésus dont nous voyons dans les films, ce Jésus dont nous avons entendu parler, qu'on voyait dans les films, qu'on a frappé, qu'on a flagellé. Et moi, mon souci, c'était de voir ce Jésus, autant pour moi. Et pendant que tout le temps que nous avons marché ensemble, je n'ai pas pu voir ce Jésus. And all I was worried about it was to see Jesus. I wanted to see this Jesus. I wanted to see the Jesus that were on the movie, that the one that was beaten, the one that was flogged. I wanted to see that Jesus. But from all the work that we have done with them, I've never saw the face of Jesus. Oh, ngana monaki izaka kalibanga. Eza agneau na oyo afandaki na kiti. Tout ce que moi j'avais vu, c'était simplement la pierre, c'était l'agneau et celui qui était assis sur la chaise. And all that I saw was the lamb, was the person that was seated on the throne, and the stone. Et na kokeke poser pe question pété. Et je ne pouvais pas aussi poser cette question que j'avais envie de voir Jésus et j'ai pas pu le poser d'ailleurs cette question. And I was not able to ask him about the fact that I wanted to see Jesus, and that question that I had in my heart, I could not ask that question. Alobi na ngai ma fille. Kende koyebisa bango na kozala na yo. Alobi kozala na kobanga te. Oyo moni, oyo yoki koma yango. Pe oyo oyoki, oyo moni loba yango. Alobi na kozala na yo. Alobi kose déranger te na ba oyo bakoyoka te. Parce que Lucifer a réussi pour commettre Et il m'a dit, ma fille, va leur dire, et ne sois pas dans la peur, je serai avec toi. Va leur dire ce que tu as vu, ce que tu as entendu, va leur dire et écris cela. Ce que tu as vu, ce que tu as entendu, va leur dire et écris cela. N'aie pas peur, je serai avec toi. Et ne te dérange pas pour ceux qui ne vont pas t'écouter, car Lucifer a endurci le cœur de plusieurs. Mais moi, je serai avec toi. Then he told me, go back there and tell them what you saw, and what you saw and what you heard, write it down, and what you saw and you heard, tell them, and I will be with you. I shall be with you. Do not be afraid, and do not worry about the large amount of people that will not believe to what you will tell them, but worry about the small people that will listen and believe, because Lucifer has been successful in hardening a lot of people's hearts. Bien-aimé, prière nangi ezali que yo ose retrouver te na kati oyo ya ba âme oyo Lucifer aso réclame. Okomisa motema no libanga te. Tango ozoyoka témoignage oyo ose retrouver na makambo nyonso to na lobi. Bien-aimé, luka ose repentir. Bien-aimé, moi ma prière est que ton âme ne soit pas parmi les âmes que Lucifer a tenues en captivité ou a déjà tenues en captivité. Mais moi, ma prière est que
lorsque tu écoutes cette voix, n'endurcis pas ton cœur, mais rentre dans la repentance afin que tu sois sauvé. And then he told me, what I'm telling you is to, if you find yourself with what I said in this testament, please do not harden your heart, and please repent. If you find yourself in it, I want you to be part of the people who their heart are receiving this testimony. I do not want you to be part of the people who are hardening their hearts to this testimony. Et nzambe aza na besoin na biso, aza na besoin na biso tobumba te, aza na besoin na biso tozala sauvé. Yango wana azopesa biso lisusu temps ya kose repentir. Bien aimé, okomisa motema na yo makasi te, longwa na hypocrisie, longwa na mvi ya makambo ya mokili oyo. Repens-toi, pesa Jésus-Christ vie na yo, tika ya vanda na kati na yo. Bien-aimé, Dieu a besoin de nous. Il ne veut pas que nous soyons perdus, mais il a besoin de nous, il veut que nous soyons sauvés. N'endurcis pas ton cœur, enlève l'hypocrisie, enlève la colère, n'endurcis pas ton cœur, mais donne Jésus ton cœur, afin qu'il change ton cœur. Beloved, let's get out of hypocrisy. God wants all of us to be saved. God cares about all of us. Please get out of hypocrisy. Stop hardening your heart, and please repent. Et lelo tosokisi awa lobi toko continuer et makambo ezebele. Parce que place tosuki et bazongisaki ngai tokoyeba ndenge nini nazongaki e ndenge nini ayaki lisusu arécupéraki ngai lisusu mpona troisième voyage na ngai. Makambo nini alakisaki ngai e namonaki makambo ebele oyo ebele vraiment bafemme mariée baza na kati, bahomme marié baza na kati, badecteur baza na kati, basali ya nzambe mpe baza na kati, e makambo ebele namonaki bien aimé. Nalobi kaka eloko nazosenga yo tosalela nzambe. Partagez vidéo, invitez bien aimé, parce que mokili eza ya kobeba te bato nyonso tu bazozala kaka lisipe bazorécupere bato. Tosalela nzambe ata kaka mokie oyo bakozala sauvé, bien aimé, ezala mpona gloire ya nzambe. Bien-aimés, pour aujourd'hui, nous allons nous arrêter ici. Je vais vous relater prochainement, demain on va parler comment est-ce que je suis retourné et comment ça s'est fait mon retour et comment est-ce qu'il est revenu pour la troisième fois me prendre à nouveau. J'ai vu beaucoup de choses, il y a beaucoup de choses, il y a des mariés, des hommes mariés, des femmes mariées, également des hommes de Dieu, des personnes qui servent le Seigneur qui vont se retrouver à l'intérieur. Partagez beaucoup, bien-aimés, servons le Seigneur, partagez beaucoup, partagez autour de vous, évangélisons et faisons l'œuvre du Seigneur. Amen. Je l'ai d'abord fait naratika de aleo janjika eo fa le tapany faefatra teo zany toy izatsika rapitso satria lasa mifangaro le izy. Tapany faefatra zany eno itsika rapitso satria vao nanomboka tsika teo no tadidiko zany hoe tapaka le tapany fahatelo no eno tsika farany iny. Amen. De isaorantsika ny tompo lehibe zany zay fa rapitsika meno an'le tapany teo neno tsika le tapany faefatra. Amen. Amizay tsy mibouleverser le izy satria lavalava ihany le tapany faefatra adiny telo adiny roa any de lasa tsy ho tratra satria efa maraina tsika. Amen. De araka ny fijorovam-bela entsika teo zany mazava tsara ny lazainy ny amin'ny tranontsika zany any an-danitra any sy ny ihany koa ny Lucifera, Satana zay hitany natorin'ny tompo azy, ary ihany koa Jesosy malahelo amintsika zany,
Malahelo Jesosy satria kely no voavonjy. Kely zany tena mino lay fahamarinana zany. Satria araka ny endrika teo araka na zavatra kely ary amen dia fahotana zay rehefa fahotana de fahotana de iny zany tsy afaka zany. Tsy afaka io fa miandry atsika amen. Eto zany tiako zavaina kely satria fa zay ny sitrapony fanahy masina ny amin'ny tranony zay nasehon'ny tompo azy satria tsika rehetrarehetra io fa samy manana ny tranontsika ny an-danitra any fa arakaraka ny asantsika ety no hitsaranantsika zany arakaraka le asantsika ty zany no avitan'le trano sy ny zavatra rehetra ao anatin'ny tranontsika. De rehefa nanokatra ny tranony izy ny anarany moa zany Janine Bako. De rehefa nanokatra ny tranony zany izy de nahita lalitra be dehibe. De avy eo ihany koa izy niditra de nahita seza, nahita rideau tsara be, seza volamena. De nanazava ny tompo tamin'izany hoe ny avitana azo anareo seza hoy izy de nareo mampandroso le olona de apetrakinareo amin'ny seza de nareo izy ambany. Na koa zany hoe ohatra koa izy misy fandriana ka tsisy fandriana zany eo de aleonao le olona matory ambony fandriana fa ianao matory ambany. De zay zavatra zay zany lasa tranonao an-danitra ao zany misy fandriana, misy seza. Amen. Arakaraka le soa ataontsika ety ambony tany. Voalohany de tapany fahatelo manaraka ihany koa nanazava izy ny amin'ny sakafo zay hitany teo ambony latabatra zay nitenen'ny tompo azy hoe sakafo izy io vilianao io de njerena le vilia lo misy sakafo lo zany de nazavainy teo moa zany hoe raha tety ambony tany zany izy nisy écran lehibe de natao karakara sakafo de nisy olona tonga de tsy ampy nefa le sakafo de ny sasany nafeniny zany nafeniny amin'ny sakafo sisa zany satria natahotra an'le nenitoany zay nitaizana azy izy satria raha vao tsisy sakafo sisa zany de mikapoka le nenitoany ipetrahany le tantinina zany araka ny azavainy de nohon'iny zany de nafeniny sakafo zany. De raha maha-olombelona atsika zany zay zavatra zay de izy tsika hoe normal noho ny fatahorantsika an'le olona. Amen. Eto zany de mampianatra atsika zany ny atahorantsika zany an'Andriamanitra zany. Mampianatra zany hoe olona ave atahoranao sa Andriamanitra. Na ohatra olona kapokanao noho ny soa ataonao amin'ny hafa de tsy maninona. Zay le hoe tsy mijery an'ity nofonao ty ianao. Tsy mijery an'le nofo zany. Alléluia. Noho n'ilay fiarovanao ny tenanao zany sy fiarovanao hoe antahoranao an'le nentonao zany de lasa nanao ratsy ianao. Fa le izy zany tsy atahoranao olona zany fanaovanao soa. Amen. Na okapon'le nentonao zany ianao rehefa tonga izy na ny avanao sy ny sisa no ny soa ataonao de tsy maninona. Amen. Alléluia. Dia zay zany hoe le fanaranan Jesosy zany na ny tenantsika ty zany tsy jerentsika. Le nofontsika io tsy jerena. De mino zany aho fa fazoko anazy na nenitony zany nikapoka anazy io tsy hoe nohony hoe ny zavatra nataony tsy nety fazoko azy zao ma zany tsy tsara tsitra amizay fa tsitra amizay ma zany fa zay fotsiny zany hoe amle tsika zany amitsika hoe maha kristianina zany amatsika kristianina zany dia manao sofoana zany tsika amin'ny olona rehetra zay azontsika anaovana azy soa. Na tonga atsika any prison zany io na ohatra hoe hitondra zavatra mavesatra aminao io de tsy maintsy ataonao foana.
Amen. Dia hitantsika moa zany le namany tonga tao zany hoe hitady-tsakafo anoana sy ny sisa, dia mety le namany koa le fahakalana zany tsy fantatsika daholo dia lasa nitaritra any amin'ny nenitoany. Dia le nenitoany zany nahita an'izay dia tezitra ihany koa, dia nikapoka anazy, nikapoka ny Janine zany hoe fa maninona ianao nafina sakafo fa tsy volanao io. Fino moa zany ny an'ny tantinina an'iny tsy hidirantsika fa ny an'ny Janine. Eo zany raisintsika. Dia rehefa avy eo izy nanome an'ilay sakafo le fony ratsy. Eo zany le fony tezitra. Na ohatra hoe amin'ny plastika izay zavatra izay dia ohatra hoe normal hoe tezitra anao hoe nahoana zany kapoana hanome an'ity nefa nohony amin'ilay tantinako ny antony nanafenako anazy dia avy eo nefa zany kapoana indray ohatra izay zany le izy dia lasa hoe narary ny fony. Dia ina nefa hitantsika le Andriamanitra, nen'Andriamanitra zany rehefa mitsara izy dia marina ihany. Tsy azontsika amboarina zany, tsika tsy afaka hoe zany nanao an'izao Jesosy, satria hitanao zany izy Janine teo tsy afaka niteny mihitsy ka noho ny tantinako ane, ka noho ny zao ane. Jesosy zany tsy mijery an'izay fa le fitsarana araka ny tenin'Andriamanitra zany, io tsy azo nialana, io le didin'Andriamanitra. Amen. Io le didin'Andriamanitra hitsarana antsika tsirairay avy. Dia ianao zany na hiatra amin'ny tenanao le didy dia tsy maintsy ankatoavinao. Tsy haiko na mazava amintsika le izy. Ohatra izay zany le fankatoavana an'io didin'Andriamanitra io. Na ohatra zao Janine hoe ho kapoany tantinina koa raha manome an'ity namako dia tsy mijery ny nefa misy olona ohatra eo mangataka tsy mihinan-kanina no na avy any. Jesosy tsy mijery an'iny tantinina anao hikapoka anao iny. No nerovanao ny tenanao hoe za amin'izay tsy voakapoka. Ohatra izay koa raisiko ohatra hoe mpivady zany ianareo dia le ohatra le vadinao zany hoe tsy ilaiko intsony ianao. Manao ohatra hoe raisiko ohatra zany fitafiana ohatra tsy ilaiko ianao manao fitafiana ohatran'ireo fa tiako ianao manao makiazy, manao lamaody sy ny sisa foana. Za tsy manaiky ianao dia mikapoka anao le vadinao, anao an'ireto robiroby reto foana, fa tsy tiako fa mamenatra anahy amin'ny olona. Ohatra raisiko zany zay. Dia noho ny vadinao ianao zany dia matahotra dia manaraka an'ilay teniny. Jesosy tsy mijery an'iny. Azontsika. Fa ny an'i Jesosy dia izay voalazany eo amin'ny tenin'Andriamanitra hoe mankatovy ianao. Fa izy tsy manao forcé. Amen. Zay no lazainy amin'ny Janine teo hoe tenenao izy amin'ny olona ianao hibebaka. Fa aza sahirana amin'ny olona tsy miaino anao, satria tsy ny olona rehetra no hiaino. Dia zay zany hoe Jesosy tsy afaka anao forcé satria ohatra ka Satana zany miandosy ny fon'olona anankiray miditra anatin'ny fon'olona anankiray io na hitory anao ahoana ianao tsy hiaino izy, tsy hiaino satria Satana manamafy ny fony. Amen. Dia izay zany le hoe didin'Andriamanitra le hoe lalana tery tsy maintsy arahantsika. Na sao ianao manaraka ny vadinao, ajainao le vadinao. Zaho hoe manaja anao, tiako ianao izay rehetra lazainao, mikarakara anao, manompo anao. Fa kosa ny didin'Andriamanitra tsy azoko lavina. Amen. Zay le hoe mandeha amin'ny fahamarinana ianao sy ny fahamasinana. Dia amin'ny fotoana iny na hikapoka anao ianao tsinitsinanao, anao teny mandratra anao dia iny le azo fijaliana entinao. Alléluia. Mazava amintsika angamba zay dia inona ny tenin'ny Jesosy an'i Janine hoe le sakafo izy nomenao izy jereo ny fonao. Jesosy tsy miteny hoe tatinanao koa ne dia efa tsy rariny. Zay ny tsika olombelona zay.
iny anazy sy Jesosy koa ny tsarain' Jesosy koa izy am'izay anazy sy Jesosy koa iny. Le namany mandalo fitsarana daholo am'le zavatra niseho teo ary samy témoin daholo ny tsirairay. Zay daholo zany mila fantatsika. Tsika zany tsy mijery ny an'ny hafa fa raha vao mijery ny an'ny hafa anao lavo. Fa le fankatoavanao an'le didy de izay zany le izy noho ny amin'ilay didin'Andriamanitra zany de iny zany no fantan'ny tompo zany rehefa mankatoana iny ianao de iny no idiranao amin'ny lanitra. Alleluia. Dia raha ohatra ka hoe ny tompo zany nijery ilay fonjanina, nijereny ny fonjanina zany, ny fonjanina zany mino fa ratsy tamin'ny toany zany de lasa ohatra hoe nanolotra an'ilay sakafo izy tamin'ny fimenomenomana, nanolotra ilay sakafo izy tamin'ny fo maloto de iny zany nahatonga an'ilay sakafony maloto lo tonga tao an-danitra rehefa sokafon'ilay assiette zany vilia de lo ilay sakafo teo ambony latabatra. De inona zany no izy ny ataoko, inona zany no ataoko izy ahatonga an'ilay sakafo izy ho ariko ahy izy de aty hoe Jesosy tsisy toerana anariana zavatra maloto fa ny fibebahanao izy no afaka an'io. Amen. Zany hoe ny fibebahantsika zany no manafaka an'iny loto iny. De jerentsika nge inona ny teny Jesosy hoe ibebao izy de voafafa ho izy miala le lo le pourri de aza iverenana intsony. Amen. Eo koa zany de lesona anankiray raisitsika ihany koa. Rehefa hotana, rehefa ialana zany de tsy iverenana. Amen. De ny manaraka ihany koa lesona amin'io izay koa ny tsaroko nampatsiahy ny fanahy masina anahy zany jerentsika ny zaninona efa nanolo-tena ho an'i Jesosy izy. Efa ela izy nandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainany nentin'i Jesosy tany an-danitra. Dia raha ohatra ka fa nanolo-tena ho an'i Jesosy izy, dikan'izay nandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainany. De raha ohatra raisitsika le tenin'Andriamanitra hoe efa nanolo-tena ianao de efa voavela ny eloko rehetra, efa voafafa ny eloko rehetra. Nefa io écran nasehon'i Jesosy io zavatra efa ela. Alléluia. Tondrako le tenin'olona indraindray miteny hoe efa vita le fahotanao, efa voafafa daholo. Marina zany voafafan'i Jesosy ny zavatra daholo. Fa misy ny zavatra mila ibebahanao mihitsy. Raikitrao zao io raha ohatra ka tonga Jesosy tsy tafakatra izy. Amen. Ohatra ka io zany ny ampangany fahavalana tsy afany mahita an'i Jesosy ohatra, tsy afany miditra ny lanitra. Nefa zavatra efa passé ela be io. Eto zany tiako ahatongavantsika saina. Izay le hoe idirana cure-dame manontany an'i Jesosy zavatra efa elany ary misy zavatra tsy fantatsika. Zavatra efa elany tsy fantatsika io mbola ao raiky mipetraka ao amin'ny tahiry. Satria misy anjely manoratra ny zavatra tsara sy ny ratsy ataontsika de mipetraka io boky io an-danitra ao, mipetraka ao ny tantarantsika rehetra. Amen. Ka rehefa nandray an'i Jesosy zany ianao misy dingana atao amin'izay ao amin'ny fibebahana. Fa tsy hoe rehefa ianao nandray an'i Jesosy de vita fa hiditra ny lanitra ianao, tsia. Zay le fampianarana diso ankehitriny. Jereo nasehon'i Jesosy anazy le vehivavy antitra zay efa ela tany nanao soa izy de raikitra ao amin'ny tantarany ny soa nataony an'io vehivavy antitra le narary iny. De dikan'izay ihany koa zany misy ny zavatra ratsy nataontsika tany mbola tsy voafafa ao an-danitra ao.
Haleluia. Zay zany tiako hoe ahatongavantsika saina misy ny zavatra ao na zana ianao zany de zay foana idirantsika amin'ny fibebana antanitsika ny Jesosy ny tenantsika sao de mandeha fotsiny tsika nefa raha ohatra ka hoe tonga Jesosy na ho avy ny fampakarana tsy ho tafakatra tsika. De zay nambaran'izany inona hoe zavatra kely ho izy tsy zavatra kely ho izy ny fahotana ao an-danitra ao resaka sakafo. Haleluia. De ina izy Jesosy mibebanao amin'io izy voafafa. Nefa izy hatramin'izay efa niditra intercesseur, efa nivavaka, efa nifadiana sy ny sisa. Nefa misy zavatra ao zany tsy mbola tsy voafafa. Amen. Ka ny tiako atongavana zany hoe le fampianarana manao an'izao hoe Jesosy mpamindra fo, mpamela heloka. Jesosy rehefa vita amin'ny fahotana efa nanotena anao de efa minoa anao fa zao mitandrema atsika. Mitandrema satria Andriamanitra zany de tsy azo vazivaziana. Andriamanitra de io didiny io ihany zany no hitsarana atsika. Io didiny sy lalàny amin'io ten'Andriamanitra io ny didy fola tsisy rava reo. Amen. Zay zany ny anankiray. De ny teny ihany koa zany tompo hoe avy eo izy fatoroko anao izy Lucifera. De rehefa nahita ny Lucifera izy de olona matanjaka be, bogosy be, manana ny hatsarany, tovolahy, ranjanana. De faly be izy hitany. Faly be mitapitratra satria be de be ny fanahy azo. Amen. Haleluia. Eto koa zany de misy zavatra hoe tiako lazaina kely ny amin'ny hoe ndraindray matimaty tsika amin'ny lehilahy hoe bogosy, lahatovolahy, manambola, manakarena. Satria Satana de ny déguisé. Izy zany afaka miovaova izy satria fanahy. Amen. Izy fanahy. Afaka miova izy anjely. Afaka miova izy olona. Afaka izy mandehandeha ty ambony tany mivola rehetra misy olona ataony mission. Amen. De miova tovolahy be izy. Miaraka aminy ianao nefa tsy fantatrao izy de voly. Na soako izy miditra amin'ny alalan'ny olona. Amin'ireny olona ampiasainy ireny. De mipetraka ao izy. De amin'ny fotoana iny ianao miaraka amin'iny lava ianao fitsangatsangana. De iny semansinao entiny tazomany ianao iny ary tsy afaka ianao, tsy moramora fanao amin'iny. Haleluia. Ka atandremo zany ny firaisana alohany fanambadiana tsy avy amin'ny Jesosy zany. Haleluia. Nana zavatra inona zany tsika tsy avy amin'ny Jesosy zay zavatra zay. Ny firaisana alohan'ny fanambadiana tsy avy amin'ny Jesosy raha tsy hoe vadinao ara-dalàna zay voa afaka nareo zany hoe mpivady. Vita soratra, vita fomba, vita mariazy. Fa raha koatra zay ianao mbola soratra na vodiondry ianao de fa miaraka amin'le olona dia amin'izay fotoana zay ianao efa nandoto ny fandrinanao zany. Amen. Ka aoka zany tsika tsy voareborebo hoe tovolahy manambola sy ny sisa. Afaka midiny ety mitsy Lucifera manao mission ary anazy. Raha nalavo izy avy any an-danitra de izy maka royaume ety ambony tany. Ny royaume any anankiray fanjakana zany. De ny faharoa any anaty ranomasina. Ny fahatelo eny miabakabaka. Haleluia. Zay na tonga azy ny tenen'i Jesosy raha miakoka eto anatreko izy ianao de meko anao zao rehetra zao. Mana fahefana zany izy amin'ity tany ity. Anazy mitsy io arena io. Manan-karena koa Andriamanitra antsika tsy hoe mahantra. Manan-karena Jesosy. Fa le arena zany avy amin'ny Jesosy de tsy aloha.
dia izy aloha tsy aloha mihitsy. Fa fankatoavana sakrifisy aloha vao manaraka le harena, manaraka automatique. Amen. Arakaraka ny tsirairay, fa ny olona rehetra tsy voatery anakarena daholo zany tsika rehetra no aorian'Andriamanitra io. Amen. Tsy voatery anakarena daholo namoronan'Andriamanitra n'izao rehetra zao, zay olona tembony tany dia anakarena daholo. Tsy, misy ny mahantra, misy ny antonona, misy ny manakarena. Zay zany mila fantatsika ihany koa. Dia mionona, le fahaizana mionona. Alléluia. Dia izay zany le hitany hoe, hitany tety le gagabe zany izy, ve izy tsy arakaraka ny fieritreretana. Zay le fihevitrantsika olombelona tsy fihevitran'Andriamanitra. Tsy araka ny fieritreretana, Lucifera zany ane misy tandroka misy an'izao sy izao sy izao. Ka izy afaka miova biby ihany koa izy. Alléluia. Dia faly zany izy satria be dia be ny fanahy azony, maro ny fanahy azony. Dia zay ny teniny hoe, teniny Janine hoe maro izy manompo an'i Satana amin'ny tsy fahalalana. Misy zany na ohatra tsika kristiana, misy ary tsika mbola manompo amin'ny Satana amin'ny tsy fahalalana. Amin'ny fiteny ohatra, amin'ny fihetsika, amin'ny fitondran-tena, amin'ilay fanarahana an'izao tontolo izao, amin'ny fanarahana ny fomban-drazana ohatra. Amin'iny zany ianao inconscient, tsy mahalala, nefa efa manompo an'i Satana ianao. Manompo an'i Satana amin'ny tsy fahalalana, dia faly be Satana satria be dia be ny azony. Zay zany maharomotra azy raha vao misy kristiana mitsangana. Raha vao misy kristiana mitsangana hoe tena hoe mijoro amin'ny fahamarina zany, tsy faly izy. Amen. Satria amin'iny voahelingelina le zavatra ataony. Ohatra fotsiny zao raha izy ohatra hoe kristiana nefa mandeha mamadika, dia manompo an'iza izy sady kristiana ianao sady mandeha mamadika. Automatique manampy Satana, manompo an'i Satana satria Jesosy tsy afaka mifangaro. Tsy miaro hoe sady manompo ny razana ianao no manompo an'i Jesosy. Dia na soanao Satana na soanao Jesosy. Dia raisiko ohatra zany hoe, raisiko ohatra zany misy fety zany, fety ankohonana, fety ny fianakaviana. Dia fantatro hoe fety ny fianakaviana efa fantatronao nefa fa any tsy maintsy hisy balle, hisy fisotroana toaka, hisiran'izao tontolo izao, nefa ianao mandeha makany. Dia manompo an'izy ianao makany zany. Izay le nilazaiko teo amin'i Jesosy zany, tsy misy hoe Jesosy ka ankohonako ane zao, ka zao ane. Ny olona rehetra tsisy anaiky anao, tsy ideanao zany. Ary jereo amin'izao na ny tokantrano ary maha-kristiana, alohan'ny le mariage atao fanamasinana fanambadiana, voalohany aloha izy ira-pivavahana. Aorian'iny amin'izay lasa amin'izay ny iran'izao tontolo zao. Zay zavatra zay dia efa tsy ao Andriamanitra. Na kristiana ny olona io fa tsy ao Andriamanitra. Alléluia. Dia manompo an'iza le olona zany, dia efa manompo amin'ny tsy fahalalana. Amen. Be dia be mariage ohatra zany. Raha ohatra ka ianao kristiana ara-dalàna zany, dia zato isan-jato hira masina ny ao, fankalazana masina ao, dia amin'izay fotoana izay manome voninahitra an'Andriamanitra le tokantranonao. Amen. Zay daholo zany no tiany tompo ambara amintsika amin'ity androandroany ity, ary hitandremantsika ihany koa. Satria marobe na ny ankohonantsika tafalatsaka amin'izany, na kristiana na mpiandry ary. Na lazaina hoe mpanompon'Andriamanitra, na lazaina ohatra hoe tena hoe mafana fo miasan'Andriamanitra, nefa tafalatsaka amin'izany. Dia hitantsika amin'izay hoe makaiza ny lalana amin'izany. Alléluia. Nefa ny fantan'ny tompo zany dia ny azy, ny mankatony didany sy ny lalana. Izay ihany zany no ahafahan'i Jesosy miaro antsika, no ahafahantsika miditra ny lanitra. Inona ny azon'ny tompo atao? Ny tompo manome ohatra mandefa izy, ary teny Jesosy ao Matio zany, firofiro izy ny mpaminany alefako, fa vonoinareo.
sasany enjehina, sasany vonoina. Dia nandefa ny zanako lahy tokanareo izy dia mbola nyvonoinareo vao maika hoe ty zanako ty. Ty zanany ty andova ty fa andao vonoitsika. Dia izay nahatonga Jesosy tao Masvidalina. Satria tsy te haino ny marina ny olona. Nefa ny marina no manafaka antsika tsy ho andevon'ny fahotana. Amen. Dia lazaina amin'izay zany ampahafantarina ny olona izay zavatra izay. Dia izy ny olona nareo koa dia efa mitsaratsara. Nareo koa dia efa izay le tenin'ny zanina teo hoe tenin'ny Jesosy teo hoe marobe tsy zanina ny teny fa le Jesosy mihitsy teny hoe marobe hoy izy Satana mihitsy manamafy ny fony mba tsy hiaino le tenin'Andriamanitra. Nisy fotoana ihany koa fijorombena ny notsika teo aloha. Ny amin'izay zavatra zay hoe olona anankiray ohatra amin'io fiangonana io ohatra, io fiangonana io mitondra ny tobo azy. Fiangonana io mandeha amin'ny fahamarina sy fahamasinana. Dia misy fiangonana anankiray koa io fiangonana io dia afaka manao ny zavatra rehetra ianao. Afaka mamonjy baolina ianao, afaka miteny izay tianao tenenina ianao, afaka manao izay tianao atao ianao. Dia ao ianao dia mahatsiaro fifaliana ianao satria libre ianao satria azonao atao izay tianao atao. Fa amin'ny fiangonana anankiray ato zany dia tena hoe miteny hoe tsy azo atao an'izao, tsy manao an'izao, mila mijoro marina raha deditry ny lanitra. Dia amin'iny fotoana iny ohatra zany hoe izay le raha vavy avy ato satria iny fiangonana iny izy efa nazavain'le fijorombena angamba zay tsy tadidiko raha efa nalefako teto. Andraso ya efa teto zay le fijorombelona nataony raha tsy diso aho Pamela. Sa tsy tadidiko satria se efa nalefako teto zay zavatra zay. Dia amin'ny fotoana iny zany dia io fiangonana io Satana no miambina an'le fiangonana gardien ao. Dia le fiangonana anankiray izay mijoro marina ny anjely no mijoro eo. Amen. Dia amin'iny fotoana io zay dia olona rehetra izay mivavaka amin'ny fiangonana io dia ny fono automatika izay mitarika anao io no rahinao. Ny fanahin'ny olona mitarika io tonga ao aminao. Izay ilay hoe hitandremana amin'ny fametrahana tanana amin'ny loha. Satria ilay fanahin'ny olona io tsy fantatrinao. Dia ilay fanahin'ilay olona io mifindra ao aminao. Dia ilay devoly miditra automatika manamafy ny fonao amin'izay tsy haino ilay teny fahamarinana nanafaka anao. Dia tonga ianao zany raha vao maheno teny amin'izay ianao zany hoe mitandrema ianareo, tsy azo atao amin'izao, mila mankatony didy ianareo, mila zao ianareo. Tonga iny tonga dia fonao any tsindro satria ilay devoly efa ao. Tonga dia ilay fonao mana ahoana koa zany. Reo koa dia efa tsarary ny zavatra atao zao fa tena fa hitsaratsara foana. Tonga dia izay ny andraisanao azy. Satria efa le Satana no manamafy ny fonao. Amen. Efa Lucifera manamafy ny fony. Eto tsy manery. Ary izay mihitsy ny tenin' Jesosy. Ary ny teny zanina hoe mandehanao izy ianao. Lazao amin'ny olona rehetra izay hitanao. Firofiro moa ny olona entin'i Jesosy any an-danitra. Mba ahatonga antsika ino ary taditsika ny tantaran'ilay mpanan-karena sy Lazarosy. Mpanan-karena rehefa tonga tany an-danitra nitaraina mafy ny fijaliany tany amin'ny elo. Ary ny teny amin'ny Lazarosy sy Abrahama iny hoe teneno izy ny rahalahiko izay sisano izy. Teneno izy mba tsy ho tonga aty. Mbola manana fotoana antsika riavana andinitsika tena hibebahantsika. Satria ny ray segondra ialatsika ny tany ty tsisy azontsika atao intsony. Amen. Inona ny tenin'ny Abrahama ny teny sa iza ny tena mareny mpanan-karena hoe rehefa tsy ino izy ny olona izay tonga any izy raha ny olona mitsangana maty ary tsy inoany. Marina zany. Firofiro ny olona ankehitriny entin'i Jesosy any an-danitra. Ampahalalany ny fahamarinana nefa mbola misy manamafy ny fony. Marina misy ny sandoka fa misy kosa ny marina. Amen.
Raha fanahy masina mitoetra ao anatinao dia fantatrao ny marina. Ary ny marina no manafaka anao. Tsy andehananao amin'ny lalan-diso. Dia izay ny tenin'i Jesosy hoe ndehanao izy lazao amin'ny olona izay rehetra hitanao. Dia izao nefa tsarovy izy Jesosy tsy ny olona rehetra ino anao. Fantan'i Jesosy izany satria izy tety ambony tany. Tety ane Jesosy. Iza ny olona nino an Jesosy be dia be. Ny olona kamaroany nanaraka an Jesosy dia noho ny mirakla. Fa tena nino ka hatramin'ny farany dia ireo mpianatra sy nanaraka nanaiky ho faty hatramin'ny ainy. Izay ny olona tia an Jesosy. Izay ny olona manaiky hiditra ny lanitra. Amen. Entiko tsikelikely mihitsy zany izy azahoantsika azy. Alléluia. Fa misy ny fiangonana tsy izy. Misy fiangonana tsy izy. Misy ny fiangonana Satana mihitsy ny ao. Izy dia mijoro. Le fiangonana dia jerenao, io tsy hitanao fijery ivelany. Riavana Jehova amintsika. Tre mandeha mijery olona, isy olona nijerenay amen, ary fona tamin'ny tompo zay aminao fa tiany tompo ambany zavatra zay. Indraindray tsika mijery le zavatra ivelany. Fa izy zavatra zay zany mahalavo antsika raha tsy manontany ny tompo tsika. Nijery olona anankiray zany zahay tao amin'ny fiarana mivavaka zany jery so dia olona tsy eken'ny tompo ohatrohatr'izay zany fieritreretanay. Fa rehefa avy eo nambaran'ny tompo any mpanompony zany le izy hoe tena mangetaheta azy le olona. Amen. Dia rehefa natsoina tokoa le olona dia tena hoe nitady an'izao sy tena mangeta. Zay nijery nefa ivelany hoe so dia tsy avy amin'ny tompo so dia dia efa avela ohatra zao. Avela ho any. Izay le mijery ivelany zay. Ay le olona tena efa nangataka amin'ny tompo zay. Ay le olona tena mangetaheta an Jesosy. Amen. Zavatra zay ifonana am Jesosy. Ka indraindray koa zany tsika mijery le zavatra hitantsika maso hoe mandroso be io fiangonana io. Tena manao zao fiangonana io fa mivavalo mando aleha. Manontania ny tompo ianao. Hoe Jesosy tianao marina ve ao no hitondranao ahy. Tena voavonjany fanako ve ty fiangonana ty. Fa tsy mandainga Jesosy. Fa maneho zavatra tsika izy. Asehony be dia be io. Amen. Alléluia. Fa itsika no manamafy ny fotsika. Jereo nge ny afalian'ny Lucifera eto ary jereo fa Jesosy amarana antsika azy Jesosy tomany. Ary hitany Jesosy tomany raha amin'ny masony. Malahelo satria ny olona noforoniny ihany no mivadika aminy. Ny olona namboariny ihany no miala aminy. Manaiky an'i Satana. Izay ny ataoko hoe marobe ny olona ampahafantariny Jesosy ny marina mba hinoan'ny olona fa ny olona tsy mety satria ny fony efa ratsy. Ny fony efa fenao Satana. Fa inona ny afaka an'io? Ny afaka an'io dia ianao tena hoe mitady ny fahamarinan'Andriamanitra. Efa veriko eto foana hoe tsy ny makany am-piangonana mihitsy ny avovonjy. Ilaina le fiaraha-mivavaka. Ilaina le fiaraha-mivavaka nefa rehefa anao tsy makatony didin'Andriamanitra nefa makany am-piangonana nefa na dia makany am-piangonana azy dia tsy vovonjy. Amen. Raha ohatra koa raisiko aminahy koa zany ohatra zao tsy makany am-piangonana nefa za zao tsy makatony didina dia zava-poana. Didin'Andriamanitra zany ny tena hoe ilainy Jesosy wakatoavintsika afahantsika miditra ny lanitra. Aza miankina amin'ny mpanompon'Andriamanitra, aza miankina amin'ny anarana anaram-piangonana, aza miankina amin'ny anarana olona iankinanareo, aza miankina lasa voafehinao amin'ny fotoana iny. Lasa saindray anaty prison. Amen.
fa miankina am Jesosy. Miankina am Jesosy, miaraha am Jesosy anao. Jesosy no tena hoe lalana, fahamarinana afatsika miditra ny lanitra. Fa raha ohatra ka hentsika za mpanompon'Andriamanitra ihany, tena hoe andolinareo tena hoe iny tena hoe tsy haiko nahazotsika le izy. Eo izy ilaina le ray ara-panahy, reny ara-panahy tsy mandany zay fa tena ilaina io. Ilaina ny fiangonana. Fa aza miankina ny probleman'ny kristiana zany miankina ary manindraindra ny mpanompon'Andriamanitra. Ajainao izy. Misy ny zavatra lazainy ajainao. Satria tena ny ten'Andriamanitra hoe mila ajainareo ny mpitarika anareo. Fa ny fotsika kosa any am Jesosy satria mahasarotiny an Jesosy io. Jerentsika fotsiny raha mientsika, raha ohatra ka tsika mijery mihaino tantaran'ny Fabiola, be dia be nanenjika azy. Enjena mihitsy izy hatrany prison raha mientsika. Fa izy hatramin'izao mijoro foana, zany lalana ny fahamarinana. Mijoro foana izy ary ny olona marina tsy maintsy enjena foana. Fa izantsika malagasy amin'ny fanarahana an Jesosy zany. Satria nanambary izy vety henoko ile izy mijery amin'ny fandaharana zany. Fandaharana zero mijery aho ny amin'ny lazany hoe tantansy le mpihira malaza malagasy any amin'ny elo. Nefa hatrany amin'ny fianakaviana dia tena hoe tezitra. Hoe tsy haiko na olona manerotrana ohatra zany hoe tezitra na ohatra hoe ny olona tena hoe choqué. Satria ny jambantsika be dia be mbola jambantsika malagasy tsy mahalala ny marina. Andriamanitra Jesosy zany, Jesosy hitantsika io zany tsy afaka miresaka amin'olona, tsy afaka manambara ny zavatra. Fa ohatra zao tsika ohatra zao raisiko ohatra hoe vazaha tonga any Madagasikara miteny hoe za tany an-danitra zao dia mino be dia be malagasy anaiky. Fa rehefa tsika malagasy tsy mino tsika. Fa maninona ary? Haleluya. Zany no fampibebana ifampitodian'Andriamanitra tsika ivezina aminy. Satria maro ny vero izy any amin'ny elo. Na mpanompon'Andriamanitra ro izy. Hatramin'izao izy tsy diso izy pastera anankiroa ihany vovonjy. Nefa pastera firy ao Madagasikara. Haleluya. Fa raha jerenao le commentaire no tena mampalahelo. Jerenao le olona manenjika sy ny sisa. Enjenao izy fa ho azy ny fanjakany lanitra. Haleluya. Satria inona no tiako ambara zany, le olona tsy mino, vitsy no mino, vitsy no manaiky. Ary laza kosa tsy haiko iza le mpanao sary mihetsika malagasy vetivety maty any amin'ny elo. Ary manafatra mihitsy ny olona. Raha ohatra ka olona entan'i Jesosy ihany asehony misy zavatra tiany Jesosy ambara zany apita amin'le firenena, dia tsy maintsy sokafan'i Jesosy le masom-panahin'le olona ary afaka miteny le olona any amin'ny elo dia mampita takany le mpanan-karena. Jerentsika voalaza amin'ny Baiboly anie zany. Mpanan-karena ny teny hoe naniraka ny Abrahama indana lazao izy. Reo rahalahiko. Andriamanitra tsy miova masiny io araka ny tenin'Andriamanitra. Moa tsy vitany zany hatramin'izao andro anetsika zao. Zay mandriamanitra azy. Afaka mitondra olona izy makany amin'ny elo manambara hoe ndana teneno malagasy. Satria zava-baovao malagasy zavatra tsy fatana. Ndana teneno. Teneno ny ankohonako mba tsy ho tonga aty ny mpira malagasy teneno, mpira malagasy n'izao tontolo izao teneno izy. Na mpira evangelika rehefa tsy mijoro amin'ny fahamarinana ho any. Haleluya. Fa zay le hoe manamafy ny fo Satana mihitsy manamafy ny fony zanak'olombelona. Zay ny teneno hoe kely ihany izy no mino anao.
fa na isa tsangana maty iny. Jesosy tsy ho tonga aty ambony tany tsony fa vita ny anjarany, fa olona ny rahany amin'izao mba hamonjena an'le olona tsy ho any amin'ny elo. Izy ary no tratrany, ianao isika ihany no tratrany. Halleluja. Firifiry nandeha nanamonjy ny spectacle tantansy. Firifiry ny olona nanandra tantansy ananany zao rehetrarehetra zao. Aiza izy amin'izao? Aiza? Izay le voninahitry ny tany. Mampifoha antsika malagasy Jesosy. Amen. Mampifoha antsika malagasy verina amin'ny fitiavana an Jesosy. Anisy taona koa izy raha neny fijovombelany Fabiolaza, noentin'i Jesosy izy niresaka tamin'ny Andriampon'ny Merina, Rasalama, areo mpanjaka teo aloha. Nanompo an'Andriamanitra ireo razambentsika teo aloha. Tsy arakaraka an'le fijerentsika azy ety ivelany. Ary ny teny koa izy nisy taona izy nentina niseho tamin'iny lava. Dia izy koa le anankiray. Maromaro izy ireo an-danitra ao. Fa jereo ireo olo-mpanjaka, olona teo aloha, fa ny pastera aiza? Mampandiny tena antsika malagasy. Ary ny teny izy maro izy nany amin'ny elo. Maro. Dia nefa ny olona itorony marina indray enjena. Marina le teny Jesosy. Zay rako aminareo izy enjenareo, vonoinareo. Tsaiko zao raha nivavaka zay tamin'ny sabotsy teo tena tsapako hoe feno herin'ny fanahy masina zany aho, teny hoe henoko mihitsy fanahy masina tonga. Ampiteny anao izy fanahy masina ampiteny anao. Dia ny teny tsy fantatro hoe tsy zany teny. Ny teny izy hatramin'ny président de la république. Ny teny izy hatramin'ny mpitondra atsika. Mampibebaka ny mpitondra atsika. Halleluja. Tsy zavatra hiafina tsony io, fa nanotako na asehon'Andriamanitra, asehony miarihary. Halleluja. Ary efa ny ten'Andriamanitra dia tsy maintsy tanteraka zany. Ny fampitandremana ny mpitondra atsika. Amen. Halleluja. Janoko hatreo satria halleluja. Zay ny teny Tompo dia tsy maintsy ho tanteraka zany ary ahagaran'i Jesosy amin'ny ratsy apoizitsika. Amen. Satria be dia be ny zanany anambarany zavatra mihafa. Tsisy takona zay tsy ho hita. Tsisy takona zay tsy ho hita zany. Eo anatrehan'Andriamanitra miarihary ny zavatra rehetra. Ohatra ka olona mpanao fanafody ianao, ohatra olona tsy fantatra hoe maro ao anatin'izany, maro tsika malagasy. Nga mba isaina tanana ny malagasy tena hoe miorina amin'ny Jesosy. Amen. Engane mba aotsika rehetrarehetra, maro no an'olo-tena, maro no hibebaka hiverina amin'ny Jesosy, maro no hiala amin'ny ratsika hiverina amin'ny Jesosy. Amen. Mba tsy hanamafy ny fony. Alleluia. Dia hivavaka antsika isaotran'ny Tompo amin'ny fanatrehany teto dia anjarantsika mibebaka, samy bebaka ny atokantrano misy atsika tsirairay avy amin'izay rehetra nanandrify atsika. Alleluia. Jesosy malalo, izany tokoa ny teny izay nomenao anay tamin'ity androandroany ity, ny amin'ny fijorovam-belona. Jesosy mananatra anay foana ianao, miteny aminay foana ianao Jesosy, mampitandrina anay foana ianao Jesosy. Mifona izay Jesosy satria mpanota tsy mendrika. Mifona izay Jesosy ny amin'ny toe-po, toe-panahy, ny amin'ny fonay izay mafy,
tsy miaino, tsy mankatoa, manamafo ibebany eto anatrehanao Jesosy. Mamindra fo aminay Jesosy. Eny Tompo, latsaka tokoa ny ranomasinao dia toy ny rà mitete satria malahelo ianao. Malahelo an'izao tontolo izao ianao. Malahelo satria tsy miaino anao tsony ny olombelona. Jesosy io, mamindra fo Jesosy io. Jesosy anary foana izay. Teneny foana izay Jesosy io. Mba tena hijoro amin'ny fahamarinanao. Mba tena hijoro amin'ny fahamasinanao. Ary tsy hanamafy ny fona intsony Jesosy io. Misaotra Tompo. Apetrakinay ampelantananao ty tontolo andro ity. Tontolo andro lavitra ny ratsy, lavitra ny loza, lavitra ny fakapanana. Arovanao zay na mandeha na mitoetra Jesosy malalo. Tompo, any amin'ny toerana iasanay, any amin'ny trano misy anay, amin'izay rehetra ataonay dia eo foana ianao hiaraka aminay Jesosy. Tsy hamelanay irery ianao. Ka dia misaotra indrindra toa apetrako ampelantananao ny fotoana rariva, ny amin'ny tenin'Andriamanitra, ny amin'ny fianarana ny teninao, ny amin'ny vavaka, ny amin'ny tapany manaraka amin'ny fijorovam-belona, ao ka foana ianao nitarika Jesosy fa tsy ny tenako. Dia voninahitra anao irery ihany, anao izay hatramin'ny taona indrindra ao mandrakizay. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Alleluia. Dia ka ho an'i Jesosy tsika misaotra ny Tompo lehibe tsika amin'izay. Alleluia. Alleluia. Amen. Amen. Dia mirary atsika rehetra, mirary tontolo andro mahafinaritra eo ambany fiarovan'i Jesosy Kristy Tompo. Dia ny fotoanantsika rariva, hanomboka atsika hijery ny Genesisy. Alleluia. Anatra hoe ina moa zany hoe ny tian'Andriamanitra ambara ao anatin'izay. Dia izay zany no arahantsika rariva manomboka amin'ny 8. Amen. Dia ny amin'ny 2 maraina manomboka ny fijoroana vavolombelona vavaka ataontsika. Alleluia. Amen. Dia mahery eza daholo tsika.